Faly manolotra ny Arab ho anao manjoiny fahitalavitra MaTV amin'izao alina izao, manasanao hampanajana ny tenako hanaraka ny fampalalam-baovao. Nisy ny hetsika lehibe fizarana fanomezana ho an'ny ankizy no tanterahana androany teny amin'ny kianja Barea. Hetsika izay tafiditra amin'ny fanokafana ny fankalazana ny fahatelopolo taona ny jorony Samartin Sepurs International ary faharoapolo taona ny tetikasa ankizy Krismasy ary natrea ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Vola Ravoavy sy Tsira Godorsan. Ankizy roanjato tapitrisa maneran-tany no efa nisitraka fanomezana ao anatin'ny hetsika shoesbox atao anatin'ny telopolo taona nisian'ny Samaritan Sepurs International ary ankizy malagasy telo tapitrisa hatramin'ny roapolo taona nisian'ny tetikasa ankizy Krismasy teto Madagasikara. Tamin'ity andro fanokafana ny fankalazana ny fahatelopolo taona nijoroany ny Samaritan Sepurs International ary roapolo taona nitetikasa ankizy Krismasy ity dia ankizy anarivony no nandray fanomezana avy amin'ny ankizy amerikana teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Anisan'ny nisitraka izany ny ankizy avy ao amin'ny FJKM Alasora. Eny, fihetsepoko aloha faly dia faly satria nanomery zareo dia tsara ny ao anatiny dia misaotra zareo a. Ny andriamanokana zao ina ny tao anatiny fahita. Mbola tsy nahita fa tsara le izy raha fahitako azy. Ie, misy ny afatra misaotra betsaka ho an'ny ankizy avy any amerikana nanome fa tsara le kilalao a, fa tena tsara le izy. Sa te mamaky tenin'andriamanitra mihitsy. Tsara, tena tsara ny fihetsepo de tsy de hoe petra loatra nefa ny mahafaly le izy. Misaotra betsaka anazy na ame fa tsara le izy na de hoe tsy mbola hitako ary izy de sarako. Nambaran'ny filoham-pirenena fa fizarana fifankatiavana ny hetsika shoesbox. Shoesbox ireo dia manamarika zavatra maro sy ny fizarana sy ny fifankatiavana izay apetraka eo amin'ity tetikasa ity. Ary hitako sapako fa rehefa manokatra n'ilay boatiny ankizy dia hafaliana. Hita eny amin'ny endrika, hita ao anatin'izy ireo a izany hafaliana izany, izany hoe fizarana fanomezana, fizarana hafaliana ary fizarana fitiavana ihany koa. Ary ny tena mahafinaritra dia tsy ilay fizarana ihany no atao mahafakely an'ity fanomezana ity satria dia misy an'ilay fanomezana tsara indrindra, ny fampianarana ny ankizy ino an'i Jesosy Kristy a iaina ao anatin'ny finoana ary ny ankizy sy ny firenena manana ny finoana manana an'i Jesosy Kristy ho tompony a dia ho avotra ary indrindra afaka mandroso lavidavitra kokoa amin'ny fiainana andavanandro. Dia eto any koa no manambara ao anatin'izao fankalazany izao satria dia nampitombontsika afoloena ny fanomezana izay azotsika avy any amin'ireo ankizy avy any Etats-Unis amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fifanomezan-tanana izay anampiana an'ny Samaritan Sepurs. Noho izany dia ankalazantsika eto Madagasikara ny fankalazana ny fahatelopolo taona ny nijoroany ny fikambanana na ny ONG izay Samaritan Sepurs ary misokatra indroany ihany koa ny fankalazana ny faharoapolo taona ny ONG tetikasa Krismasy. Nambaran'ny pastora Philbert Andriamananjara izay tompona andraikitra voalohany ny tetikasa ankizy Krismasy eto Madagasikara fa miara-miasa amin'ny fiangonana rehetra ny tetikasa. Te hisaotra manokana anao izahay andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny fitondram-panjakana izay tarianao. Nandritra ny fitondranao teo amin'ny tetezamita, ny fitondranao ny fanesika tamin'ity firenena ity dia nanaiky ianao andriamatoa filoha nampiditra maimaim-pona tamin'ny alalan'ilay Francis Total io fanomezana io hiditra eto Madagasikara. Raha ho an'ity taona ity 5/40 49 kontenera no niditra eto Madagasikara ho zaraina maimaim-pona ho an'ireo ankizy sahirana ao anatin'ny faritra 20 ny sitaka izany eto Madagasikara. Atao ahoana ny tsisaotra anao monsieur le président? Raha tsy nanome an'izany ianao dia mipitrapitra ireo ankizy kely ireo, mipitrapitra ny zaza malagasy. Fa ankehitriny izy tsy mipitrapitra fa lasa evangelista kely
Itory an'i Jesosy eto Madagasikara satria nahoana? Misy 60 na 60,000 ireo mpampianatra voahofana eto Madagasikara ary misy 2,000 sy iray hetsy 2,000 sy iray tapitrisa azafady ireo navita fianarana. Ilay lalana tsara indrindra dia lasa evangelista kely izy mitory filazantsara amin'ny fiarahamonina sy ny manodidina azy. Ny solotenan'ny fikambanana Samaritans Purs Foibe avy any Etats-Unis dia nanao fankasitrahana manokana ny filoham-pirenena tamin'ny nampidirana maimaim-poana ny fanomezana avy amin'ny ankizy avy any Etats-Unis. Fahazahoana fanafoanana ny abatserana from the taxes and the custom duties fatsinando etra sy abatserana ny zahay thank you for your partnership in the gospel misaotra noho ny fifaharombonana ho amin'ny filazantsara izay ataonao miaraka aminay it's been an honor tena vonatra and on behalf of Franklin Graham and Samaritan's Purse from the lalamni Franklin Graham and Samaritan's Purse from the bottom of our heart thank you avam funa tateraka mitsy nilazana ve sotra tompoko ara ny fantatra dia mbola itoy amin'ny faritra samihafa ny fankalazana ny 30 taona ny jorony Samaritan's Purse International ary ny 20 taona ny tetikasa ankizy Christmas ary itoy ny fizarana fanomezana ho an'ny ankizy malagasy